Nisokatra andro any fiara tsy fanandratsa amin'ny alarobia avy izao ilay atrikasa natao maritana ny fiaraha-miasan'ny firenena mikambana sy ny firenena malagasy voasolotena ao anatin'izy ity avokoa moa ireo mpiantsehatra isantsokajiny amin'ny lafiny fampandrosoana jerena akaiky ireo mpiakady hoentina mandrafitra ny lasitry ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena mikambana sy madagasikara ka misy ny atrikasa izay tanterahana manomboka androany etsy amin'ny trano fandraisam-bahin'ny Carlton Ny tanjona dia ny azahoana ny drafitra vaovao antsoina hoe UNDAF na plan cadre pour l'assistance au développement des Nations Unies. Ny tanjona atrikasa moa izany dia hamaritra ny fiaraha-miasan'ny firenena mikambana sy Madagasikara mandritra ny taona ho avy, izany hoe ny taona 1950 hatramin'ny taona 1950. Izany tena tanjony lehibe ny ty atrikasa mandritry ny ho andro tapany eto Carlton ity. Ny sakana moa izany angamba fantatrareo dia resaka fahantrana. Raha nytahany antontanisany voaka farany izao dia eo amin'ny fitopolo isan-jato eo ny tahany isan'ny olona mahantra. Izay izany dia tena azo lazaina hoe olana lehibe misy eto amin'ny firenentsika. Dia ampizay tsy zay fahantrany zay moa zany dia betsaka ao zany ohatra hoe raha jerevana fotsiny any ohatra zany zao ohatra ny hoe ny tahan'ireo ialatsoa mataoko amin'ny teny frantsay izy a ny taux de mortalité maternelle ambony dia ambony eo any amin'ny efany ohatra ny 480 décès zany a par 100,000 naissances suivantes ambony be zany ary tena anisany zavatra tena tokony jerena jeretsevana koa ohatra hoa ny taux de malnutrition chronique mihoatra ny 50% ny Madagasikara ambony be koa zany donc ny olana be dabe zany fa tena zay moa mahatonga hoe nasinny firenena mikambana zany fetra ihany ny sehatra azo mesany iarahany isanyko Madagasikara fa zay moa tena ifampidinianeto zany mandritra maso tafana inona zany ho atao mandritra n'izay ditona ho avy zay mandray anjara amin'n'ity atrikasa ity avokoa ireo mpiantsehatra isatsokajiny eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana izay ahitana solotenan'ny governemanta ny fiarahamonim-pirenena ny sehatra tsy miankina ary ny mpampalala vaovao raha tsy laza afa-tsy ireo raha ny fijerin'ny sampandraran'ny firenena mikambana dia tokony ho isy ny fanovahana eo amin'ny lafiny fitantanana ka jerena ireo antony mahatonga ny tsy fahamarinan toerana ara-tsosialy sy ara-politika tsy ireo singa miantoka ny fampandrosoana ara-toekarena mba isiny ny fampandrosoana ho any rehetra ireo fehikevitra izay hivoaka ao anatin'ity atrikasa ity dia ho raketina anatin'ny antsoina hoe drafta loha ary ny antotakevitra farany dia iarahana manao siny miaraka amin'ny governemanta vaovao raha ny fantatra